Ya, nareo jiaby mpitondra fanjakana, tsara mba mahay izy ity raha tiako koragna ity mikasiky pont-n'i pont Ambilobe, Ambilobe Mahavavy, za mbola tsisy raha haiko agny fa le raha hitako zany izy volagniko zao, bon alors d'accord on va commencer, za tsy de mambigny ela loatra, ya, voalohany teniko dia salama miarahaba antsika jiaby namagna zay mbola tsy mahafoy, zay mbola te hiaraka, na ny efa tsy ma- na ny efa nahafoy na le mpagnaratsy dia arahabaigny jiaby tratran'ny taogno deux mille vingt quatre, arahabaigny antsika jiaby tratran'ny nahazoantsika fahaleovantegna vingt six juin. Ya, voalohany teniko, mika- titre izy ity zany mikasiky pont Mahavavy io, en danger, en problème, raha tsy afaka zany ty zavatra teneniko ty dia sarotro satria efa maromaro ny olo maty amizio amy rano io, de ambarako reo zany secret antony. Voalohany, zaho tsy hagnano raha mampikorontagna olo, tsy hagnano raha mampikorontagna saintsika jiaby, fa nefa zany raha tsy teneniko izy ty, raha tsy volagniko zany, fa za amian'i Zanahary tsiny, en plus ihany koa mpamosavy agnarako, satria raha hita mahavoa ologno tsy volagninao, tanako ho anah rery izy de tsy mety, tsy mety tompoko lahy sy tompoko vavy, fa miangavy antsika zah mba tsy handray zah mpanakorontana, satria hanatsara no anton-diako hiteny eto, hanatsara indrindra nareo any amy faritry Ambilobe, za tsy mipetraka any fa hanatsara nareo any amy faritry Ambilobe, ny zava-misy de zao, andraso hely ampia- ataoko ndraiky, miala tsiny amy fitondram-panjakana, tsy hanakorontana saiko, fa andesinareo mieritreritra raha volagniko ty, vahanareo problème ny raha ty, fa raha tsy zany io Ambilobe io en problème, indrindra io pont Mahavavy efa maty maro ao, maty, andesin-drano, latsaka ambony pont, pont ma- tapaka, marobe ny zavatra misy ao, zao ny zava-misy, taloha fa ela izy ty, tsy fahatsika mihitsy raha zany, tany tamy tagno donc me- any amin'ny quatre vingt dix ans nisian'izy ty, quatre vingt dix ans à cent, cent cent dix ans farifary agny nisian'ny problème ty, jeu niboaka. Ino le izy? Misy atao hoe antila, misy zany olo avy agny Mandritsara, olo avy Mandritsara io olo mahay raha be izy io, fa izy ndraiky olo maditry, hitanao zany tantaran'izy zany ambarako reo, ambarako ny agnarany atao hoe lengoro. Lengoro, zany zegny zay agnatin'ny rahabenakahy, lengoro, izy io zany tadiagna chaine izy, rano izy izy miboaka lasa rano chaine, izy tribirinao tribirinao kaka- meso izy, fôtotro ozy izy, lasa fôtotro, tsy voa ho azy, de raha tian'izy zany tafazany. Izy mitantara io ein, izy mitantara amizao, raha tian'ny zany tamy fahazany, andesigny bab- lanjainy, vazaha be tsy mandeha tany, vazaha be, igny tiany de izy aveo ambela amizay tany andianany, amizay tany tià oza zany de ery de lanjainy de apetraka eo, de avakeo amizay zany izy faha faha fety regny. Izy mihinagna vary ino ty kovety be raiky izy raiky, tsy film raha volagniko ty e, aoka nareo tsy handray film a, sao de efa hoe film zany rô demande, vandy zany rô demande, zavatra, za ty tsy mbo- tsy magnanano en direct koa tsy efa raha exact. Anao zahavany karaha io, anao direct voky kôfa mpihinana, zahavany fô na voky. Ke nandeha tany amy faritry avaratra io lengoro io, avy any Mandritsara izy atao hoe Ankabesaloha, Ankabesaloha io moa tany fiavian'ny vadiko, vadiko avy any Ankabesaloha, avy ao izy, amy tany misy ery vadiko, mbola la famille ery vadiko zany izy io. De nandeha tany aman- nade nandeha tany am- avaratra izy mbola fa marofelagna hozy izy, marofelagna zany angamba mety vazaha reo zany, fa marofelagna, samborindreo izy agnatin'ny mba miady, agnatin'ny mba miady ho an'le tanindrazana, samborindreo izy tsy azondreo, zao, de farany izy andro raiky izy nigiaka toaka. Hozy izy, nigiaka toaka izy, ry nama, ka nisy olo natsikaritro hoe ino raha ndesin'ny laolo ty, farany tratrandreo izy, satria ko nitadiagna tady fogna tsy maty, tsy voatady tsy ino, fa tratrandreo izy nataondreo satrana, hitanareo satrana regny, ny fihezindreo amin'ny ankibenazy, satrana, ny fihezindreo amin'ny ankibe. Ny fitadiagna karaha io, nitadiagna koa amin'ny ankiben-tongotronazy, nefa mipetaka koa, navarindreo agnaty gony izy, tratran'ny olo aby reo, navarindreo agnaty gony izy, gasy gasy nagnano io fa tsy ireo vazaha, navarindreo agnaty gony, rehefa navarindreo agnaty gony, nandesindreo pont Mahavavy. De tonga teo amin'ny pont Mahavavy, ny f- nitadian-jareo nataondreo vato, da nasiandreo vato zany amin'ny gony igny de agnatiny ao izy nalatsakandreo agnaty rano, izy mitantara hoy zah, izy mitantara, ambarako anareo hoe ino nahatongavan'le fitantarana, rehefa nata izy igny, natandreo agnaty vato, natandreo nalatsakandreo amy pont io, amy pont Mahavavy io. Izy amy vato agnaty gony tonga de efa nitsopiky tany, niezaka zaho izy izy nangala le tady tsy voavahako izy izy ziska zaho maty, za maty ao ambany ao de nitotofany fasiky. Izy amizao avy rano de avy fasiky moa amy pont feno de nitotofany fasiky aka zany fatenazy de amizao mbola tsy ravina raha io fa mbola ao ambany ao, de rehefa naty moa izy nasiana fisoronana, fisoronana zany hainareo? Karazany tsangambato fi- fangatahan-draha any Agny Ankebesaloha, amy tanàgnan'i Herivato koa zany, dadilahy ben'i Herivato koa za olo zany, dadilahy ben-jareo agny, la famille-ndreo, de natao fisoronana, karazany hoe io zany fahatsiarovagna azy, fanangatahana, nandeha tagno, ologno talôha tagny mbola nagnaja azy io, taty afara amizay zany Tsy nagnaja azy io ny ologno fa karaha hoe raha vato mipetrapetraka de totofa de ka izy io talôha nisy lakoro place io de tapatapahan'ologno amin-jeo io de topasan'olo rano fagnariagna rano i raha zany rehefa ohatran'igny andro raiky vôlagna raiky lasa maherihely zay mbola tsy nanaovako fo en en direct moa satria za mbola nangala honogno tsara be. Tsy môra raha atako tô e, tsy môra. Nangala honogno tsara be za hoe magnakôry tsara ny tegna fandehany. Andro raiky aminjay zany izy, un mois un mois et demi anadahiny madamo anah, valahiko zany, antsoina hoe paso, avoakako anareo eto video io, vita ty. Ampidiro koa video mikasiky raha zany olo io mitsangana aminazy, paso io zany na valilahiko anadahin'i madamo kibo raiky baba raiky mama raiky amy madamo anah de nipitr- nidirany raha io, torana deux jours tsy hain'olo ino anatorana azy tsy hay, andesina lôpitaly tsy mahivana. Torogna fô, izy mifoha avy a, raha nivolagnin'ny valilahiko io hoe aiza lakile-n'ny fasagna antsika satria reo agnatin'ny raha regny, aiza lakile-n'ny fasagna antsika fa ankovavy teo e, ke zare kôfa mipody ave azon-draha za ke aiza nahitantsika lakile, ary lakile mipetraka amy olo gedan-jareo, olo gedan-dreo tsy an-tanàgna koa, hitan'ny raha reo. Eh tsy hay, de izy ta l'hôpital naboaka satria na vola amina milliard tsy mahafa tsy maha tsy mampahivagna io valilahiko io fô fomba ara-drazagna ihany. Eh teo e ery angovaviny io ndraiky zany olo efa maty tagny, teo ery angovavy ozy izy nivôlagna zay niany kô mipody ake ndraiky na niany azon-draha, ke ela kle ny fasana, nizahana le mpitagna lakile tsy hita. Tsy hita. Zare nody fô an-tanàgna nalagna amin'ny hôpitaly valilahiko igny, izy zany kôfa mipetraka malemy, fa rehefa mipetraka aminazy raha, mipetraka aminazy io maiagna, milomay, mihazakazaka, tsisy raha tsy vitany, izy miteny, de rehefa ohatran'igny amizay izy igny, nandesiny nody an-tanàgna ke Besalôha zany, avy amizay zany niditry amizay io lengory io, Niditra amin'ny le valilahiko, niboaka izy, valilahiko zany vatagna andesiny, vatagna andesiny vatagna valilahiko fa izy amizay mivôla, mbola ambarako anareo zany apetako ato vita koragnako ty za miezaka mampiditry video zay misy zany raha tantara, izy mihitsy mitantara zay resako zay, de rehefa ohatran'igny torana torana. Niditry lengory io, niditry amy valolahiko io de nivôlagna, zaho hozy izy lengory, eo izy vao nagnambara hoe za lengory, lengoro agnarako, izy tsy agnarako hozy izy fa fanafody ny misy aminahy hozy izy alevanareo plasy magnanjao misy azy, hozy izy zany tamin'ny fokonologno jiaby, fokonologno io fa tsy olo raiky, mandeha any Ankebesa aloha nareo zay mifamatra. Anontania zareo ao fa hatramizao mbola mandeha histoire ty, de rehefa tonga tao zany va le dadilahy be njare nivôlagna hoe za lengôro misy raha tsy tiako izy, misy raha tsy tiako, nambarany jiaby raha tsy tiany, hitanareo ozy izy le vato le volagniko teo le fahatsiarovagna azy io, nitapitapahan'ôlo ozy izy io ao. Za ato ozy izy mandry amy rano fa tsy mandry ake satria legny tany andriako ozy izy topasanareo rano, raha tsy amboarinareo izy mandrapahavian'ity amy tinainy, le tinainy tinainy teo, amy tinainy ozy tamy tinainy lasa teo zany, niany jeudi tamy tinainy lasa, raha tsy amboa- tsy amboarinareo ozy izy place io aripako manomboko amin'ny ambany ziskamin'ny ambony, arafidrafiko lohanareo ozy izy, vatagna valahiko zany miresaka. Fa tsy feo anazy valahiko zany mangigny olo mangigny en plus tsy tombo tagny fa tombo tamy ville taty de nande tagny mba niampy tanàgna pour un an izy tratran'ny raha io, raha ohatra ozy izy tsy karakarainareo ozy izy toerana io tinainy farany ozy izy amy tinainy raha tsy vitanareo de aripako are jiaby io lengory le maty agny io. Rehefa ohatran'igny zegny niezaka zare nam- avy fokonologno tinainy vory jiaby tonga de nagnamboatra le toerana, zahavana tegna nitapitapahan'olo marigny, maloto le toerana, ary raha tsy vita amle tiako anaovagna azy koa ozy izy toerana io, tsy maintsy aripako anareo jiaby, zany anie raha gravy e, masiaka olo zany, niezaka takô ny ahaizana ho azy kôfa izy zany mari- tinainy maraina za ndeha malôha ozy izy zoma, andeha za. Ambelako ozy izy malôha i olo ty mivôlagna valahiko fa tinainy za mipôdy ozy amin'ny andro anaovanareo raha io, tegna tsy toragna valahiko, natanjaka valahiko ndraiky nialany, tonga amizay lundi avy koa izy nisarogno valahiko toragna valahiko de avy eo nikoragna amizay, nikoragna amizay satria fa izy kôfa avy tonga de efa hay, de nikoragna amizay zany izy. Amin'olo reo, ndao ozy izy ataovinareo, ataovy magnanjao magnanjao magnanjao, namboarinjare le toerana, vita, tegna hitan'olo maro ho azy tô zao nagnano izy tô izy olo jiaby, za raha tsy azon'olo ono, olo nagnano izy io izy mbola alaiko izy fa amboary fô malôha, vita igny, vita raha jiaby, zao amizay raha nambarany, zaho ozy izy nivonoin'ologno ozy izy. Tany Mahavavy, tany Ambilobe hozy izy, za hozy izy nahafaty olo misy roa sa telo le olo reo maro felagna reo, de narahandreo za agnatin'ny za mpigafigiahana toaka hozy izy zare avy namatotro zaha de za hozy nalatsaka ndreo ambany pont, pont-n'i Mahavavy io, fa taolagna anahy reo amizao hozy izy. mbola tsy rava, alevonareo fa ny raha ambarako reo ozy izy tamin'ny asara ozy izy nipotehiky le pont ozy izy, ozy izy nipotehiko le pont ozy izy, zah mbola ambany ao ozy izy, taolagnanah alevonareo, maro ny olo efa nalaiko ozy izy nivonoiko, est ce que marigny areo mahavavy agny, ary ambilobe agny maro olo efa nalain'ny mahavavy io, tsy haiko, za tsy mahay, moa ve marigny maro olo efa nalain'izy io agny, olo latsaka ambany agny, amizay ozy izy olo magnamboatra azy io efa misy nalatsaky koa ozy izy. Ny raha angaviako anareo fianakaviagna ozy izy, alevonareo taolagna anahy agny, ary tsisy mahazo io taolagna io ary tsisy mahita io raha tsy tô olo tô zafiko tô ozy izy, izy andesinareo agny mijiboka agnaty rano mangala io taolagna io, fa olo namono zah io ozy izy efa maro ny maty ary mbola misy ny fehitr'izy ireo ozy izy fianakaviagna tsy maintsy alaiko jiaby. Ka tsy haiko zovy ny fianakaviagna nagnano zany, za tsy mahay hoe zovy aby fianakaviagna le olo nagnano raha zany, ya tsy maintsy alaiko jiaby ozy izy ny ologno na namono zah io ozy izy, efa maro ny lôsogno ozy fa mbola misy fianakaviagna zo ao ozy, ary ataoko dobo io ambilobe io ozy izy. Zany non tazomiko zany e, tsy mety amy saiko, tsy mety amy saigny anahy, zany tsy film an, za miteny anareo, afaka mandeha mamonjy za Befandriagna, mandehana Befandriagna mandeha aminahy andesigny agny anareo zay te hahalala, zay te hahalala izy ty mikoragna amin'io valilahiko io, na valilahiko mety tsy mahay azy io fa mety antsôviny angamba, ka amy tineny. Tandrignesinareo amy tinainy ho avy satria izy nagniraka hoe diovinareo fasan-drazagna angiringirianareo io ozy izy ambelandreo tegna feno maloto marigny diovinareo raha tsy diovinareo defa ampahitako zaha reo ozy ke amy tinainy magnadio io ambelan'ny fasan-drazagna io amy tinainy fasan-drazagna anjareo agny avakeo amin'ny fisoronan'izy zany amle toerana karazan'ny fanafody amin'ny vita zavamaniry le mitaha ologno ara-drazana jiaby am- maniry amy plasy io ao amin'ny fisaonana anazy io, ka anareo zany raha ohatra ka te hahalala na hoe tsy matoky occasion an amy tinainy. Ny any mbola jeudi, amy lundi mivory ny olo tanagna araiky amin'io Kebes aloha mandeha magnadio tany angirigirianjare jiaby magnodidiny io magnodidiny io ino magnodidiny io fasan-drazagna ndreo io, mandiana aty anareo ary afaka mitondra anareo any, de donc dimanche zany efa au moins plus tard nareo tokony mandeha aty mandeha agny mandeha agny Befandriagna mais anareo de misy olo mitondra areo mandeha agny. Mandiana, mandiana Befandriagna, mizahava fa aiza tragnon-dRadomany misy olo hitondra anareo mandeha agny, amy lundi, amy dimanche, dimanche miala, de lundi matin mite- miboaka izy io, miboaka izy ary afaka miresaka aminazy hoe manakôry hafiriagna tokony angalana taolagna ana- ambany, mbola ambany any taolagna anazy. Zany mahatonga olo jiaby alailainy am am la am rano io ao, za tsy mahay hoe manakôry rano io, za tsy tsy mahay raha fiainana agny, tsy haiko, fa mandehana aty anareo any amy faritry agny mba mangala honogno tsara be manakôry tsara be raha zany, ndrindra anareo sojabe, anareo olobe. Mandiana mba alevinareo hono fa mbola ambany taolagna anazy ozy izy nisitriky amin'ny vahatra raha zaha ozy izy nandesiny izy nitofa ny fasiky de nisitriky amy vahatra tsisy olo mahazo zany koa tsy zafiko ty ozy alainareo ozy izy taolagna io andesinareo mody atô mba ampidiro fasan-drazana fa mbola ao izy zaha amizao zany. Za manko kôfa nagnano igny nagnantso Fidelis zaho, nagnantso Fidelis zaho, ô valilahy hoy zaho, misy raha magnanjao magnanjao ato, ino ny atao? Hoy za taminazy, anao mandeha aty sa karakôry? Ary mikoragna aminazy io fa regniny ihany koa, regniny raha io. Andeso atao moasinareo izy izy, moasinareo zay magnano mahay be zany, hitako reny telephone, zao raha nikoragninareo, zany koa ambarako anareo ze raha atany ze raha atan'olo amy tanàgna i ambadika agny tonga de fa avy izy. Tsy avy izy fa olo io mandeha ke nagnakory natanao izy nandesinjare tamy valilahiko io mbola tsy haindreo hoe magnakory tsara be ny hintany hamafisany raha io nalain'io valilahiko io izy izy mpitrano zany nalainy vingt môtro ataovinareo hoe vingt môtro izy vingt môtro natao amy tagnany ny fihininy vingt môtro misy môtro amy charbon mirehitry be ny fihininy maty. Nalainy meso, nataony amy hegninazy, mibiloka, mibiloka raha ty meso, mibiloka meso, fourchette, hazony, ndreky fa tsy, rangoibako navoany feky raha marangitry jiaby, famaky hitany tary nalainy tifitifahany, tapahany amy hegninazy, mibiloka fô fa mafy, famaky, tsy ma- tsy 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 magnino, magnanjany. Ke le raha amizay zany raha ataony agny mafy fa za hagny alevinareo taolako izy ambany amy mahavavy ambany ao amy rano ao, totofany fasiky miangavy anareo fianakaviagna andeha agny fa tsisy olo mahita zaho izy tsisy olo mahazo zaho koa tsy tô zafiky mpitrahako tô zafiky zay indramiko zafiko io izy tsy za tsy hipetraka amy zafiko ty ozy satria tô tsy mahatonga zaho ozy. Io tsy mahatonga za ozy, za tsy tonga fa ataoko fitaovagna malôha izy io hagnambarako raha jiaby io, mampalahelo anie zany aho, anao ma io valilahiko io ndraiky izy kôfa lôsony magnan'igny milomay tsy hainao ma asa hoe ny eritreretiko asa rehefa vita raha io asa hoe mila kopohiny le raha mipetraka raha reo hipetraka amle valilahiko tsy haiko. Asa mila kopohiny fa Fidelis ny vôla akory moa tany za tamy Fidelis zany zany raha misy ino raha ho atao de nambarany Fidelis mangala satramirana nareo ozy izy areo mangala satramirana fito Ataovo ampidiaho azy rano avake tsy haiko ataovo amy lohany avakeo ataovo amin'ny vavony anazy izao de ery rafozako agny ny raha nagnano izy io tonga de efa nivôlagna izy mbô amiazaha numerony moasinare io izy izy haiko izy mbola tsy hagnano satramiragna amiazaha le numerony moasinareo izy haiko izy haiko zavako izy mahadigny zaho amiazaho izy. Mizaha numéro nazy agnambarako tsara be hozy izy ary anareo hozy izy raha fadiako satramirana hozy tandremo mangala satramirana izy io zany efa hain'i Fidelis satramirana tokony atao azy de fadiako satramirana hozy ze mangala satramirana tonga de efa vitaiko hozy agnakory ande angala satramirana karaha maty koa ary Fidelis mivôlagna hoe angala satramirana fito Ataovy aminazy, ampidiaho azy, ataovy tany malandy, zay mangala satramirana aminareo ozy izy tonga de vonoiko izy. Salagnena koa baka, te koa baka fokonolona tsy nataha le satramirana satria matahotro karaha angala tonga de vonoiny. Andesigna amy moasy izy, moasy agny, le valilahiko andesigna amy moasy agny, io tsy mahay raha ozy, io olo te angala vôla andeso zaho ozy, andesigny tonga ka. Masantôko, magnanjô, zah marina masantôko izy tamin'ny olo io, ataovy akeo ahody atana aminah, nalaigny ampidiaho azy tô, ametao giahiko izy, nigiahiny magnan'igny, nalainy kakazo reny nohaniny, tonga de hotohotainy ravin-draha ndraiky kakazo amy namiagna azy io, tonga de hotohotainy, nandesiny amy mpivavaka koa. Mialà devoly, arahiny koa, mialà devoly, mafimafy ny nin'olo mpivavaka reo, ampodimpodiny raha koragnin'olo mpivavaka, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy koa izy, zao, nialagna koa, tsy hita, tsy hita, tsy hay ny anaovagna azy, nialagna koa zany igny, de raha ataondreo zio zany, mission-nazy. Mission nirahan'io dadilahy be lengory io, nivolagniny hoe diovinareo ny tinainy, amy tinainy ho avy, mandehana aty nareo mba mizaha fa tsy maintsy ho avy izy andeha amin'ny valilahiko koa. Diovinareo ny tinainy ozy izy, fasagna fasagna io satria nangirianareo izy io ozy, ary zareo atô ozy izy olo jiaby agnaty fasan-drazagna zany milefa zah jiaby ozy, tsisy tafipetraka akao ozy, lakile tsy ity tipoka fô izy fa mahako tragno io ozy, varavarana, zah vingitro ozy. Ke mission nazy amizay zany hoe mila diovina le toerana, io toerana io, faharoa mila alaigny taolagna anazy ao ambany ao, ambanin'le rano, rano ambilobe ozy, fa mahavavy edy baka zany satria rano ambilobe ozy avakeo ozy izy nipotehiky le pont tamin'ny asara ozy, ary mbola ho avy ozy izy halaiko jiaby le fianakaviagnany io. Olo namono zah reo fa ela fa vitsy tavela ozy, mbola misy fa vitsy tavela ozy, potehiko koa ozy izy, atako dobo ambilobe ozy, io tsy ambelako tsy dobo ozy, alevinareo taolagna anahy ambany ao, tsisy olo mahazo zany ozy ko tsy tô, izy mijibiky agny izy fô mahazo zah ozy ambany agny. Na zovy ary anareo tsy mahazo zaho izy koa tsy tô. Zany ny zava-misy ry havako jiaby. Tanako izany, tanako ho anareo re. Magnamboatra fô tsika ry magnamboatra anefa karaha ohatran'ny sandry very foagna. Ny matimaty amy rano io ao tsy haiko est ce que marigny? Maro tsy haiko. Feno zany, eo amizay misy olo magnamboatra ozy izy efa nalatsako koa amy sasany ozy, maty ozy, de sode ara mba tokony partagenareo ty mba ahitanjareo fitondram-panjakana sode tokony mba karakaraigny raha zany an, sode mba karakaraigny, tsy tsy mety aminahy za ahitana zany, rodimany baka lazaigny rodimany magnanjao, za tsy mavandy fa tantara zany misy an. Ary tokony alaigny raha alaigny onogno raha zany, partager-nareo video-ko ty mba ahitanjareo fitondram-panjakana satria agnatinjare magnamboatra akao izy efa misy nalaiko koa izy, misy nalaiko izy izy olo aka, olo asa ny olo mandalo izy io, asa ny olo mpagnamboatra, asa ny ologno tompon-tanàna, tsy haiko, tsy haiko. Fa zavatra marigny raha volaniko anareo ty ry vahoakan'i Ambilobe, za tsy maire Ambilobe io za, za tegna tsy mahay, za tsy de nandeha agny, fa nefa raha mahavoa amy namagna mpiara-belogno tsy maintsy zaraigny. Ka Fidelis zany an mbola occupé be izy magnano tanàgna maro de satramiragna ny rahany ary satramiragna hena izy io tegna fadiana raha io satramiragna, raha io kôfa mieritreritra de kara satramiragna ny ôlo mangala satramiragna re zavako azy ozy, zany ozy moasina regny regniko ozy, zany koa ze raha koragnanjare an-tanàgna ka tonga de vambainy eo eo e. Na de any ambadika any mikoragna mikasika azy, anareo ozy izy migiaha rano teo ozy tamy tinainy zareo tamy tinainy teo tamle misy nataondreo tamy tinainy le nagnamboatra le fisorogna anazy, misy olo araiky tsy nihina tsy nigiaka, tanao ozy anao ozy izy ny olo tsy manjary an-tanàgna atoy, mandigny anazy zah io ozy izy. Anao mpamosavy ozy amin'olobe an-tanàna ao, nataonao zany jiaby ke tamin'ny an-tanàna io ao zany misy misy oloben'iry madamo tapaka tagnany tsy haiko firy tapahan'ologno, notapahan'olo zany le ratsan-tagnany satria isaky izy misy raha karazan-draha hoe miady raha tsy rariny tamin'ny ela taloha tagny tonga de efa alain-jareo izy tapahana de ta tapahana isaka arabe isaky izy mihetsika de farany tonga izy nahita ta- ratsan-tagnan'le oloben'i ry madamo io mbola velogno aka, hao izy haiko olo nagnano izy tô izy ary olo nagnano izy io eo eo asa trois kilomètre miala tanàgna ake, miala tanàgna misy ery madamo zany any Besaloha eo. Toroaniko izy niany tô fô izy, toroaniko izy niany, nda mandalo agny nareo zay fa azon-draha izy akao izy, olo nagnano tagnana anahy io izy, tsy tiako olo nagnano izy io, nandeha tagny tegna hospita- torana le anti-lahy le afa antitry moa izy io, torana, nandesiny amin'ny hôpitaly izy amizio mbola tsy mahatsiaro tegna. Magnanjany, le olo nanapaka tagnan'io oloben'i ry madama io, magnanjany, papan'i Kla zay agnarany, le fagnajan-dreo azy, iadan'i Kla, magnanjany, le raha zany ohatrany faniny za mieritreritra azy, hoe ino tokony ataoko, abôrako le raha ty sa tanako, abôrako izy ty za sao de mampisy olana aminahy. Amle fanjakana sy ny tariny. Tsy aborako izy ty ozaha a, saigny anahy tsy mety satria zaho responsable am fiainana, je suis un homme responsable, n'importe, refa hitako mahatsara olo volagniko mahatsara, maharatsy olo volagniko maharatsy, za tsy mba olo mangigny mahita raha tsy tokony hiteneniny de mangigny. Fa saigny anahy tsy magneky de aleoko za teneniko le izy fa mbola agnantso fidelis zahay sao de zavatra hafa koa mifampirapy-jareo agny, ah manahirana zaho zany le raha ka ny raha tiany izy ambarako regny mila alaigny taolagna anazy mbola ambany ao, totofany fasiky de nasesy, nasesiny izy mbola velogno izy nalatsaka ambany ao, izy mbola velogno Ny fitadiagna tady, ny fihezigny gony nalatsaka ambany ao, niezaka zaho izy namaha, namaha le tady nisatramirina zay namandiagna zah, tsy mety ozy, tsy voavahako de naty zah, zah zio ozy izy na mi-mikalagna amin'ny amin'ny fototro raha zah ozy, amizeo tsy haiko fototro raha, afa ty zafiko ty edy mahay mahazo zah akao ozy, magnanjany. Zany zava-misy tompoko lahy sy tompoko vavy, de andao samby mizaha solution hagnavotana, ery madamiko io efa niozoniny fianakavianako jiaby tsisy mahazo mitady mitady any amy faritry avaratra, mbola nisy zany ny heriny nitondra nandal- nande nangala sira tagny de ndesigny tô, teo am pont Sambirano latsaka tambany tao angovavin'ny madamiko io ndraiky zamany fô maty, sisan'izay ologno tafara tao velogno aby, magnanjany noho ny ozogno nataon'io matoe lahy io, non madamo anaha tegna madamiko an-tragno zany an, za moa tsisy ambelany, madamo anaha zany zany oloben-jareo io olo le le lengoro io, io dadilahy io, magnanjany ka anjarantsika misaintsaigny, anjarantsika mitsakotsako fa ny adidiko vita. Aminareo ndraiky ampon ampon mahavavy ndraiky anareo mbilobe adidy atako toy, adidy amy maha zana-drazana zaho maha olombelogno zaho maha mission zay nalatsaka zagnahary avy ambony agny olo jiaby samby amy mission nambilagna azy, samby amy mission nazy sao de za hangigny anefa agnatin'ny mission nandatsahan'Andriamanitra za ambony tany milaza zay zavatra zay satria fa hita hainy zagna- hain' Andriamanitra, hainy Zagnahary zany zavatra rehetra handalo, ty ny olo ty zao misy ampanaoviny azy zao misy ampanaoviny azy, ka sao de ry za mangigny amizigny alainy baka za tsy mahavita mission nahy, aleoko zany resahiko le izy, samby amy mission ny antsika jiaby tonga ambony tany eto, samby amy mission nampanaoviny azy jiaby, tsisy olo tongatonga ho azy. Donc je pense que c'est la parmi de ma mission cela e, ery madamona agny tsisy olo ahavita hiteny zany, ou bien zany refa ataonjareo, ataonjareo mangingigny mandeha agny, kanefa le raha mila teriterina akory tokony ahavitana zany, izy manondro fotoagna anaovana zany. Ao! Est ce que marigny hoe maro ny ologno efa nalain'io rano io, tao ozy izy maro ny olo mandalo ake fa tonga de alaiko ozy, alaiko, satria eritreretinareo fa ologno velogno anie zany de nalatsaka ambany agny, nalatsaka andrano, ologno velogno, ologno velogno agnaty gôny nasiagna vato de nalatsaka agny. Mandra-piadivany aigny mafimafy, tsy voafahako izy, tsy voavahako le tady ozy. Fa ze raha natao aminazy ndraiky talohan'izany, scène, regny rano izy mivadiky rano. Izy tifirindreo fôtotro izy mivarotro fôtotro, atandreo maro tsy mahatagna azy fa io satramirana io ihany nahatagna azy, ary io nivolagny Fidelis hoe ataovy satramirana io izy fito, fito an- mangala fito anareo satramirana ampitaneho de ataovy amle olo amle valilahiko zany, fa valilahiko zany amizio olo môra môra zany. Anareo mita azy miantsika zany alefako eto maraigny hamonjy cyber za io misy video mikasika zany aza miala nareo fa alefako amaraigny enga anie mba ho tratrako amaraigny raha tsy tratrako amaraigny zany le video de atako afaka maraigny satria za zio mbola tsy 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 antanàgna fa aty zaho Parmi la ma mission de magnano mission za io mikasiky zay fôgna mikasiky le famorabezan'olo jiaby fa Fidelis mbola mitohy ny fagnanaovany fagnadiovan-tanàgna mbola mitohy ny fitahany ôlogno, ampiadiviny fô zaho ary, ampiadiviny zaho aty fa zaho tsy mampanino, ya misy ndraikindraiky indro kely matetiky zany hitanareo ny olagna agnatiny. Tato nisy olagna, Fidelis andeha agny Mananara, andeha tagny Mananara zany valilahy Fidelis de izy andeha Mananara igny de nisy olo avy teo zany avy agny andafy mila mila mamaha le probleminazy amy Fidelis, izy nandalo taminah Befandriagna De avy teo namantagna izy nandeha Mananara, agnatin'izy mandalo handeha tonga le mission de nivolagniko hoe anampody avy agny va le ty misy mission-n'olo zay atao, de nagnano za igny le raha mbola tsy tonga amy Fidelis le resaka, Fidelis lôso nandeha Mananara de misy vôla namiagna zaho miambigny Fidelis avy agny vôla amiagna azy, remerciement ny cadeau-nazy, miambigny izy tsy tiako baka hoe izy mbola mandalo aminahy asan'olo tsy vita amiako azy, io anie mety rapitso afaka apitso olo mindaigna vôlanay rô demande, aleo izy mandeha izy mipody avy agny. Zay vo amiako azy de ata le mission, tsy nahatrano tsy nahandry le ologno de rehefa tsy nahandry izy de nahita numéro azahoagna Fidelis de niantso Fidelis, Fidelis fa tonga Mananara nagny de niantso hoe misy raha magnanjany, ehe hozy Fidelis, za fa niteny azy tamizay hoe rehefa anao valilahy mipody misy vôlana aminahy ato atsika misy raha atao. Tonga de efa nijoko ny tagny de lasa nifankaratsy be zao vôlanay efa magnanjao zao vôlanay, bon tsy magnino za zakaiko ihany nandeha en direct jiaby nandeha en direct le tsy za tsy manao magnaran'olo tsy olagna, nandeha en direct nagnaratsy zao, bon tsy magnino za satria maro raha zakaigny amy izy ty e, maro maro raha. Maro raha liferigny fa isaorako valilahy Fidelis, isaorako mba tsy vingitry aminahy, voalohany izy vingitry tegna vingitry de ze- avakeo izy ambarako azy le resaka zao, ha Fidelis Befandriagna mipetraka aminahy, eh ho lany e ho lany credit, Fidelis mipetraka aminahy Befandriagna. Tsisy olagna de izy aveo mande izy kara zany, zay zany fandehany fô stopeko fô ho lany fotoandreo de amy magnaraka koa malô question nareo zany ezahako vakina de ezahako valiàna ok, alefako le video, video mikasiky zay valilahiko zay fa mampalahelo valilahiko zany e, mampalahelo, alefako video ama- amaregny, misaotra tompoko, veloma.